Mikasika ny fampianarana kosa manodidina ny 5 sy 8 sy 3 arivo sy 6 alina ireo mpiadina ny fanadinam-panjakana bakalorea sokajakabeny tamin'ity taona ity raha ho an'ny eto Antananarivo renivohitra no resahany santony any amin'ny foibe mpanadinana iray nojodinay ary se tamin'ity andro voalohany ity nitetsy amin'ny herabe ary velohoetsy analakely. Mpanala fanadinana 8 sy 3 arivo amin'ny sokajy 3 mifangaro no hiatrika izany eto amin'ny lise Jijirabe Arivelo. Votsinjara ho 70 mpiadina isaky ny efitrano. Misy ny fanamboarana ny sekoly ho fandraisana ireo mpiadina. Ny eto amin'ny Jijirabe Arivelo tomombana avokoa izany ny zavatra rehetra ilaina amin'ny bakalorea, na ny salle, table banc, jiro, ny fitaratra tsisy vaky fa dia atao izay mba hahatonga ny ankizy mba azo hafanana izany ao anatin'ny salle de classe. Mpiadana dimena da kosa no hanala izany fanadinana bakalorea izany avy etsy amin'ny fikambanana akama 67 hektara. Ny ao amin'ny akama moa izany akanny marenina azy dia manomboka amin'ny mbola kely mihitsy, manomboka amin'ny kilasy madinika ka hatramin'izy izao kilasy famaranana izao dia atao hoe fanabeazana manokana, fampianarana manokana hatrany hatrany no mena azy ireo. Ny eo amin'ny lafin'ny fifandraisana moa izany tena manokana ny an'ny marenina dia ny teny tanana no teny entina mampianatra mampita ny fanabeazana sy ny fampianarana rehetrarehetra. Naneho ny fahavononana ireo tompony andraikitra hitantana ny fizotron'ny fanadinana tonga kokoa ireo mpiambina ary ny lamina ny fitsinjarana ny asa. Raha teto ny ivon'ny Serabe Arivelo dia nandeha tsara ny bakalorea, niditra tsara ny mpianatra dia ny mpiadina rehetra dia fa any anaty salle de classe izao, ary ny surveillant koa dia tonga daholy dia fa any anaty salle miambina ny mpiadina. Tsy nipetra-potsiny avy eo anivo ministera ny fampianarana ambony fa tonga nijery fotony ny fizotro ny fanatanterahana ny fanadinana. Moa izany ny fanadinam-panjakana fahatelo tanterahana ireo zanatsika eto amin'ny tany sy ny fanjakana, izay examen ny fanadinana bakalorea moa dia antsoroany ministera ny fampianaram-baratonga ambony sy ny fikaroana sientifika izay rahany miasa amin'ny ministera ny fanabiazam-pirenena. Misy moa ny fandaminana amin'ny fitompanadinana tahaka izao ataon'ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministera izany ny amin'ny hoe fijerena ifotiny ny fizotra ny fanadinana bakalorea, ka izay ny mahatonga ny tenako mandalo eto ary mbola ijery fobe mpanadinana maromaro zany ary mba hafahana hoe mijery hoe manahoana ny fizotrany a, manahoana ny fandaminana zay apetraky ny tompony andraikitra. Dia araka ny zavatra hitantsika eto moa izany androany dia mizotra tanteraka ny fanadinana zay tanterahan'ny zanatsika zany eto amin'ny fobe mpanadinana Jijirabe Arivelo. Araka izany dia nisy ovana kely ny fitantanam-bola sy ny ao an-tokantrano satria dia fotoana lehibe ho an'ny ray aman-dreny ny fanalana fanadinana. Tamin'ny enina toko ianao ve zao anaraka ny kizy foana mandritra n'ity fitaom-panadinana ity? Andro amaraina ihany angamba fa miasa ary aho dia avy eto dia tonga dia hamonjy fitoeram-piasana. Ary eo amin'ny lafin'ny sakafo hoe misy fanomanana manokana? Misy fanomanana manokana mihitsy satria ny andro amin'ny maraina izao dia efa hafa tsy tahaka ny isan'andro ny loka. Ary pitso lafatra pitso? Dia tsy maintsy atao ny voankazo dia ny legioma isan-karazany. Tena miova mihitsy mandritra ny efatr'andro. Misy volana tokana ho amin'izay mihitsy any tamin'ny tsy dia misy angamany fa eny e atao hoe misy ihany satria tsy maintsy hompangana ny hafa mba hahafahana manomana an'ilay izy. Tsy vitsy ireo ray aman-dreny nanaraka ny zanany indrindra fa ireo lafo-podiana.